Ya. Vita ratsy moa fandevenana papa igny ke efa tsika telo lahy edy kibo araiky, baba raiky, mama raiky. Za ma mitodika aminah manokana Rabary, anao olo tsy mipetraka Befandriagna aketo fa anao mandeha Ambilobe akagny velon-tegnanao, zay donc tsy hitagnanao fa. Tambagna koa magnano ny ataony ke fa zahay antanagna aketo. Are ndraiky aza miasa loha ndraiky anao akagny amin'ny maha zandry anao fa za zokibe antanagna aketo miaraka amin'ny fagnivohivo io akagny magnano zay anay tsy zavatra zay aketo manaramaso fasagna ny papa io agny sao misy robaka salasala amizany. Ya, ndraiky edy moa anah hamaly amizagny Rabary fa nefa ndraiky mbô resiko malôha fitonenagna satria satriny tsy hinenagna. Antegna fa geda tsy hagnano vilagny be afa-drakony zany manambava tsy hivola ke mahazany izy ty le volagna zokibe teo igny kô mandeha zany zalahy tegna mba mahiza mipodipody satria atsika zay tô ma fa tsisy olo be antehefagna fô afa tsika samby atsika fogna eky magnano ze tokony mahatsaratsara atsika ke mahazany samby ao fampatsiarotsaro agny hoe kô misy problème akagny afaka milaza avake manjary magnotantany zay tô kô tsy hay raha hahazo atô satria ma fa ny ratsy diniatra tigny. Mety asaky handalo handalo fogna raha ratsy tsy manjary magnandre fa angatahagna ndraiky tsy ho hisy. Ya! Misaotra zay zoky be tamin'ny koragna jiaby teo igny e. Nampangigny de tsy fiavaogna fakazana fangalagna olon-draha. Misaotra anare nampahery fôtony ahafahanareo dy hiady aloha zio satria o anare zoky. Ke mitodika amin'ny koragnan'ny zoky be talôha teo, marigny loatra teninao igny satria aloha hainao lalaza ny hôzatra velon-tegna. Zeo an-tanàgna agny madamo ndraiky zaza madiniky fôgna izy kô sekeo an-tegna gingigny hely zare hainà zao ty agny mijônjôgno de zany mahatonga tsy de tafidôko hela e, tiagna eky midôko atao helahela agnatin'ny vôlagna araiky amin'ny fahavitagnan-draha igny fô izy zany tambatamagna madiniky misy akagny, hainao zay toy agny mbola mambolimboly mba tsy matoy vary ke mbola misy sahiragna zany ke. Fisaoragna apetraka aminay aloha e, nagnome lalagna an'izay andehanagna hody. Ya, na zany na jany ndraiky Rabary, anao moa tsy namanay Befandriagna aketo fa anao ambanivolon'i Ambilobe akagny, hitanao ihany farerahan'i Dada akeo, tegna fa commence reraka Dada akeo eh, ke raha ohatra ka mahazo filazagna anao na telephone salasala amizany de aza mijijy tambagna fa mba magnatogna ihany fa iarahantsika mahalala fa haingo toa tsy mifametra. Ke zay donc no azoko ambara aminao zandry lahy fa anao raha olo mandalo atao fitadiavagna magnano ny atany zay tô moa antanagna ke mazaka maniraka koa zay fitadiavagna zay ke mety samby hamonjy tambagna aby amizay andavanandrony tsiraikiraiky. Ya, mbola hamerigny fisaoragna fô aminà zoky be ô am'mikasika raha zany fô io hitahita eo fôgna fa akanjo matetiky fôgna enga anie mba tsy ho hisy problème karaha igny fô. Mba raha tsara fô hiarovagna fa tsy raha ratsy karaha igny. Hum ehe, izay zany moa koragna le zany efa tsisy agnampiagna eky fô afa koragna feno fa izy fô eky ny azoko lazaigny hely tokony mahatsaratsara azy, izy moa zany haratsiagna moa nivoriantsika teto ke anah andeha tokony mbô mandalo hely akao amy dadaha ka, ke anah moa tokony am firy moa anah mandeha ndraiky? Aa za ino eky ne zoky tegna fa tsy ho ela e satria ô efa voamboamboatra saky naha to. Izy koa vitavita koragna za dôko andalo am dada ka mety hifangata-dalagna edy e. Hum, tegna tokony aminah mandalo akany satria i moa olo hantitry zany, môra magnady izy am raha jiaby atamagna surtout moa tsika zay tonga aty haratsiagna atoy, anah koa tsy handalo aka mety hagnady izy. Ya, matokisa fa zany tsy maintsy mandalo aka fô alôha ka za handeha. Tegna tsy matoky lolo mihitsy le zalahy faralahinay igny satria baka tam fereta-tory igny izy. Izy ho avy boaka Ambilobe avy agny na ranomaso hely tapa-sotro tsy latsaka taminazy. Ary hitako izy nandeha vavanazy tamina ologno regny rehefa mimamy toaka ologno niari-tory hoe mety voazara amizay lovanay ato ato. Lasa rako-maso tsara raha ataon'le zalahy fa tsy matimaty kololo raha te hahatongavana. Andriso zahay jiaby aketo ho sahiraninay izy fa ataovinazy adalagna. Kabary efa tagny e. Tagny madame ô, vita ratsy raha natao, zany de nahatonga zeto nody an-tanàgna. Hita fa mikarakaraka ny tambagna. Efa namezan'ny zokibe lalagna ndraiky za tao e, na mahazo mandeha fô enao fiainagna ato magnantô e. De zany nahatonga mbola 3 andro nivitan'ny fandivaigna. Nahatonga za havo toy. Ke nanakôry ake tsy nangalan'olo vorovorogno madiniky? Ehe, vorogno le tsisy nangalarin'olo. A manakôry tany mba itakesantsika araiky ilany avaratra tanàgna rô? Tsy nohanin'omby? Ehe. Ah, ya. Zany raha tagny e. Oa, papa moa fa akato, salama papa, tonga soa. Ah, salama zanako. Ya, fa avy za, nanakôry? Ehe, tsaratsara fô zay te. Nankôry raha nidiagna tagny? Ehe, tagny e. Vita ratsy raha natao, zany nahatonga zeto fa nipody. Ke nanakôry koa re tato? Zahay te tsaratsara fogna e. Moa za zany ndraiky malahelo e, dada nato fô tsary hitako. Eh, atakory moa izy zanako ô? Programa tegna mbô indesigny anah tamin'ity fa ianah nentimanagna mbola tsisy, zany hoe zany frais indesigna anah tagny zany nahatonga anah tamizigny tsy nindesigny tagny eny ndriky mamanao fa izy fogna efa sary fô ataoko ahitanao azy e, fa agny ndriky misy sary amin'ny antanagna antanagnatsika agny izy koa misy fotoagna ataoko anah mandeha agny amin'ny magnaraka mizaha azy fa tsika managna programa ndriky Amin'ny 2 novembre amin'ny taogno ho avy tokony mandeha agny mandeha mamangy fasagna sady mba mamangy tanàgna. Ary anà io moa tsy nitseky hely be avy tagny. Oa, zigny kony efa nadignako eh. Fa misy rano moa ladosy akandriky? Ia, fa parekony. Ah, ia. Ah, tseky adignako alôha ka anà handeha. Naleviny taiza moa papa igny? Oa zalahy, anà tô madamo mba hafahafa koa. Tany avian'ny vadinà moa tsy hainao. An-tanàgnanay, fasan-drazagna-nay agny ke. Bifandriagna. Aa. Za boka juste magnontany fô satria tsy de nazavazava loatra taminakahy. Ya, sady rariny mihitsy ny anah koa agnontany e, satria aloha tegna mampahery za koa endriky zaza hely hoe tsara tantanagna tagnenareo e, tegna laza fô regny fô olo an-tanagna tsy mahay ho anareo e, izy koa mbô misimisy vôla koa antsika tegna mba tazoko tambagna mbô ndeha agny fô mba tsara mbô mifankahay amin'olo an-tanagna e. Kay magnankôry i ragnao akagny e? Eh, aza re ô, ataoko zany, olo nilaozan'ny iadantegna zany kony mafy alahelo e, fa izy ndriky magnano alahelon-dehilahy be zany e, vitany eny niany fô izy mbola mitripiky agnaty fo fô, karaha zegny, tsara fô zare ka. Ary mbô nataiza dadilahy be igny? Tsy igny edy ferin'ny geda tavela nadigny aminare ta? Ah igny kony olo talôha e. Sady igny tegna izy koa dadahinay igny aloha tegna tsara haigny marigny satria izy igny araka ny manambamban'ny ry rahalahy tagny ry papa tamin'izy mbola velogno papa ty zany tsy de tia mihinagna raha misy menaka zany izy igny e, tsy de tiatia raha mafaiky e, tegna raha karaha zay raha hoaniny, tsy de tia resaka raha produit chimique zany, raha manjary tsy de tiany, zany mahatonga azy igny matagny, izy aby presque mihinagna fandrama, mihinagna ino ô, karaha zegny. Aa, zay fô fa mahazo mandeha miseky aminjegny ena. Ya, izy zay madamo e. Izy igny moa vita ratsy moa ny raha nahazo igny ke eto moa antsika zay toy. Mipody amin'ny fomba fiainagna koa mikarakara an'le tavela madinika aketo. Ke mahazany antsika zay tô malôha afa azo lazaigny amin'ny hoe tsisy olobe eo hangalagna torohevitry eky hoe hagnanatra manankôry moa efa samby antsika koa mitezagna mitaiza vatagna antsika. Ke mahazany aza de misy magnano raha tokony andeha lalagna loatra. Satria ao, ya, mbala misy dadilahy be ndriky arô igny moa, izy efa antitry. Io kay jijiagna problème antsika jiaby ato amin'ny tokantragno, amin'ny fiarahamonigny magnodidigny, ankohonagna aby regny, mety tsy ho araka. Ke mazany na ny zanaka zagny na ny vady, mbô miezaha mbô magnano raha tokony ho izy moa, tsy hagnano raha gagan'ologno magnodidigny. Ehe, zigny baka iaraha mahita fa fahavoazagna. Niarahantsika tato ke. Sady lalam-piainagna koa azy igny. Fa raha mampalahelo za fogna raha nataon'i maman'i Pela igny. Eh moa ke kafe jiaby tany navoanivoniny fô tsy norasaigny tamin'ôlo jiaby niaro tory ta. Ah! Za kony malôha tegna fa gaga am raha tsiabon'ny vadin'i zokibenay igny. Fa nefany moa atakôry, atsika zany miezaka fogna atsika mandefitry mangigny am'zay raha atany fô aza miezaka be mamalivaly. Ary mitodika anah koa moa zah eto Claudine. Ndraiky fogna misy raha tsy zakazaka magnandregny agny ke andeha nitihy zareo agny hamalivaly zare. Ehe tsy hitako hatara igny. Fa mblà fogna zahay olobe fogna eky zany mifandamigny akeo sady mifagname torohevitry. Zipoka papara tegna halako tam raha natandre tao. Mamabe nitantagna kafe nafy taminakahy nidinganiny baka. Dikan'izany razoko tsara baka tsy tiany zay miaritory fatin'i Dada ake. Ke zany tegna ny tsy tiako. Za aleoko ndraiky nandefitra. Satria aho tsy avy amin'ny kafe zany eky raha ndimaloako aminazy. Ia eh izy baka le volankitezana hoe mangina fogna za. Sady zany moa kafe zany kafe io tasy araiky tsy raha midika hoe ino zany fa mba ny mahatsara azy fogna hoe na mbô te ô tam fahavoazagna dadilahy na hoe ratsy eky fahavoazana moa zay fogna tokony mbô izy hoe ah mbô te ndraiky zare jiaby eh hony. Zay fogna moa reko hoe ah zao kafe manjao eh regny tsisy raha tokony hidiragna amin'regny fa ty antoko ninazy zany mahavitagna ino kafe zay. Ary izy ndraiky papa koa tsy voany mamabe toetranazy zahay roa i mbola himalo. Rehefa zay boka le volagniky anao zaha aza meky ndeha hamalivaly azy fa izy izy moa na fanambarana zahay zany zahay samby geda fogna eky mifandamigny aminjany. Na tsy manjary aminakahy zany raha tany za hangigny fogna ary anare koa tsy ekeky e. Ia, i baka. Manjary ampanginigny akaky amandigny zahay tonga koa zay voky anao mitory izy aminay na tsy araka tsy hoeboka zahay mirahalahy koa ke tsy eke za ambarana le zokibe io akay. Vandiny zany Claudine, izy koa magnano raha tsy tianao, volagno aminakahy fogna, sady za efa ela miambigny azy. Aha, tsy mety ndriky zany, anao oza be ry mitady ady amin'olo fô manjary maharatsy fiarahamonigny. Za ndray kony tsy hoe mitady ady aminazy fa fa ela misy raha tany tsy tiako e! Izy zey mandeha am Claudine akagny koa ary zahay roa mety hiaro koa. Ya, izy baka na tsy tiagna zany fa izy zany very tingainam-pôdy zagny tsy fôlaka moa mandefitra ke mahazany fandeferagna zany raha ilaigny. Ara papany za tsy mahay zany e! Izy koa tsy manaja tegna anazy, za mbô tsy magnaja azy, ary izy koa devant nakah ke izy magnano raha tany tsy tiako, Amaizako mafy agny izy. Anaronaro zany karaha lahinay oe. Tsy tiako za malomalo any fô za am fizaragna kafe tam faty igny. Nga nisy malo tam fiaretatory tao? Magnino tsy regninay? Sarotro aminakahy baka za edy efa renireny-jaza magnantoky e ndihy malo aminazy aminjany. Aleko za mangigny fô sintrany volankemina ho havany. Hum, zay anie le problème nareo vaiavy e. Ary eto tegna tsy azoko mihitsy anie mahatonga anareo ndraiky vadin'ny rahalahy koa tsy mifagnaraka madama o. Anareo tsy haiko hoe inona le problème fa ohatrany misimisy ady tsy mazavazava foana aminareo ndraiky vadin'ny rahalahy ko. Zimo mbola tsy hena fô resaka maloney hitanapaka zare ke mindrigna raha amintsika regny efa tsempodindre atandrenindre kagny irahiky mandeha agny pela tsy emendreo azy raha i za tia raha magnanjany raha ialany volana izy aminy za mô tadiavina hagnano tompiny magniry aty iny zany tsy joroako eh. Ka tsy magnanjany boka tan'olo miara-monigny madamo, havantsika zare reo. Matoa izy mindraka tsy manana. Fa na zany na tsy zany ndraiky aloha za hatreto mbola tsary regniko mihitsy hoe fananantsika tazomin-jare akagny de tsy apodin-dre. Aiza ferantsika amizey tsy nindramindreny tanandreka agny lapoalintsika aminjareka agny hely dreky mboany lambasikintsika tô indramindre tsy ampodindreo eke kô hindramindre. Zany baka le problème anareo. Zany aiza atao alaigna ankavagna. Izy nahonoka zany, matoa izy mangalatsy tsy magnatitry tsy manana izy zay. Mividiana fera hafa koa tsika, mividiana lapoaly. Tsisy raha tsaratsara an'izany, ino no tiany matoa izy tsy ampodiny. Atsika tô ndany vola isan'andro fogna, za rô tsy tia zany eh. Oa mama, atagnakô reky niany agnendy friry tô, lapoaly tsy ake tsy mety nampodin'ery mama kely igny. Hitanay ze zany, hindasigny amin'ino zany rapapany, hindasigny amin'ino, hindasigny amy lambatsika re sa hindasigny amy latabitra i. Anare anie manasarotry fiainana nareo madama a! Zao spela a! Endaso am vilany foana zio sitrany. Eh Pela, aza indasina am vilagny friry i Pela a! Nagnano i fririntsika te farany indasigny tam vilagny naendakendaka jiaby igny. Esquelette nety tavela, tsisy nofony, za tsy tia raha magnano io, nda mi demerde papanah mandeha mangala lapoaly zany akagny enah aza mandeha. He! Atao alaivo sary an-tsaigny i raha volagninao ramamany, za lehilahy be magnatoky hoe andeha hihindragna lapoaly. Anah aminjany kony fa tsy mendrika fa lapoalintsika le voaka agny, volantsika nividy zy jalintsika. Ndana anao pela mangala lapoaly zany akagny. Za tokony papa fafy tagny tamin'intsika te nagnano friry farany igny e! Za hangala lapoaly e zay tô mbola hagnano ke za ze ndeha akanko ma za tô megnamegnatra e vidiana feky enare. Ha! Ke hagnano friry hely iza lahy ke hividianagna lapoaly? Ah! Zao anaovanareo azy, mandehana indray mandeha anao ramamany de volagno aminjareo hoe azafady ataovy teny ampahendriagna, lapoalinay azafady ampodiano. Fa raha ohatra angamba mila gidragidra amin'izany izy, izy efa mila ady zay. Za niany ko mandeha akagny mangala raha zany, za tegna tsy maiteny môramôra zany e, alaiky raha jiabintsika akagny, fera, lapoaly, mboany fatamperagny, bongosiko môdy aby igny. Anao aiza mitady malo, atsika zay kony mbola vo avy nandalaovany favoazagna e, anah efa ndeha himalo am fianakaviagna, ah za tegna tsy tsy mety raha tana zany, koa himalo dieny akagny sakafo mijanona, fa mbola za ndeha hikoragna aminjare akagny, koa zany ety problème, ame panier za angalako lapoaly zany akagny. Ameo azy panier hoy Pela. Tô panier, avy fer le voaka any kopa fa tsisy fer ipasiagnako ny akato e, lambanahy jiaby ze efa madio na hipasia na raha hipasiagna azy tsisy. Andesika avy eo raha zany fa amin'ny magnaraka koa zare mindrana de ataovy hoe mbola ilainay hoe de amizay zare mba tonga saina fa aza memegny teny mahitsy zany. Tsika zay anie mbola voadonam-pahoriagna e. Oa zalahy, mbola tsy ety mangala rano fô pela. Anay fa sigara tsy gazety ana fa hely. Za ko rô lany fagnahy za io. Anay fa fitany loatra zay zay afa bonheur izy fa miboaka akeo. Ny any izy karaha somary taritaraiky. Hein! Komansy tsy tiako ndraiky raha tanjy. Fagnarahagna antsika, ko marandraigny sept heures tokony efa miboaka izy mangala rano. Harivariva quatre heures. Zay ho izy efa njisiky sigara aminakahy fa mipôko. Tsy ety havy izy. Bon, ary izy izy ko rô igny havy igny e. Moin! Tegna izy marigny. Oh, karaha hitako ela aby izy rô ndrekony e. Za ndreky mba agnontany anah rô. Mbô zôvy marigny moa tegna tian'ny vaiavy io amintsika roa io? Ha, ilo moa mbola tsy haiky e. Amin'ny fieritreretako azy karaha zah rô e. Aa. Sauf que za mahazo sigara aminazy tsy doko na. Ary nagnino fo izy avy agny rô za ndraiky mahazo bonjour aloha avy aminazy tsy zay ho anah rô. Anah marikidrikitry azy ke. Aiza ke na ao am varavaragna ke mbola za agny amezagna salama lôka tsy maintsy namarindrigny azy mahazo voalohany fa za rô tiantiany zigny eh ambla izy baka ifa avy io izy. Karakôry jiaby moa nareo ô? Ehe milamigny fa misy raha tsy milamigny hely satria ny fagnaragnantsika marandraigny sept heures na miboaka zay efa nisy huit heures sigara jiaby fa mipôko tsisy regny efa labotsy na mipetrapetraka aminay re. Ah mila fagnazavagna. Oh oh calme baka anah alou anah kara famakitra fô ndraiky za koro mbola tsara nagnano mbola tsara zio anah famakitra akeo mbola tsara anah pela. Mbola tsara anah. Anah kara taritaraiky niany raha nisy ino zalah. Raha nahataratara za baka zy mbola ni-brosse tragno avy eo mbola nandoky sabeda satria taratara fohazagna hely niany. Ke nindesina ndriky moa le fandehana? Ia za ato nitondra 10,000 zay tô. Ah alefaso tô igny. Ndaro anah Paulin sakafo mandeha mividy sachet leroa amin'ny la boutique rô eh. Eto za mandigny anah. Vozo baka ranonay. Malakilaky anah mividy sesy avy agny fa za mbola mila film hely zay avy za vao mitondra rano mandeha aminay agny. Ya ya, tô ndraiky tsy ela tô e, malaky fô. Ha! Ambilady antonako hoe le Bella tony tegna tiany aminay ro lahy satria boka za mety angiahiny kara hitako tiady vintagna aminakahy ndraiky baka angiahiny ambila antoniako. Oa Bella! Oa Bella! Karakôry? Za io tegna misy fanontaniagna magnitikitigna ty saignanakahy. Fa hoe. Ia, ambarako anah ndraiky zegny niany fa izy ndraiky somary girigravy, ataoko ngiagny tsy eke mitsy za magnontany zegny anah sauf que izy nagnano be be vava baka izy te. Antsika io baka hela sa kediadia raiky mpinamagna, tsy haiky amizay ny tegna izy aminazy tô, azovy amin'ny ry lahy moa tegna tia anah io malôha. Ino moa mahatonga anao magnontany raha magnanjany? Tsy ino loatra ndraiky fa mbô tiako mazava tsara aminakahy fa tegna agnaty fônahy fa tsy tiako bôka vavangiagny ake direct karaha hitako mafimafy ankilako ake, ke za amizay tafy magnontany hely aminah, azô ny tegna tianao aminay io? Ino moa vava mafy be atany aminazy anie ka mbo tiako ho regny edy. Anare zegny miaraka volagniny taminakahy. Marigny. Magnino raha koragnina io? Eh fa izy zegny anare zegny miaraka. Ehe zahay tô tsy miaraka zany e sady za tsy managna eritreritra hiaraka aminare moa nare namagna be ke misy raha magnanjany tsisy raha magnanjany eke tsisy resaka fiarahagna zany. Ke raha ôhatra moa za zay ko manampitiavagna anah ke ke karakôry edy zegny niany? Maha ajanonona koragna zany e sady efa avy Paulin igny e. Ya. Anaro malakilaky eh! Oh! Araiky rô afa nivoloham-ko avy tagny eh! Ah ndeso atao akendriky za hifim malôha fa zay mbola meky hitondra rano tô aminay akagny tsô za voasiaka fogna. Izay, ameo azy reo eh! Magnino moa na mangalatra départ magnano io rô? Tokony avy aketo na mamelogno zy. Ah tendanah baka fa naminamy tagny ke ah tonga defa mi-brûler kegny araiky. Ok zalahy efa mampy za igny fa ndeha hagnatriky rano tô mbola avy eo mi-retour. Ah ataovy atao, tonga defa za mandray sigara avy amin'ny vavanazy io. Aha za sitrasitra malôha. Osy ty efa avy taminà za leky. Atavo mivetenasako akato rano ndesinay. Ya. Hum! Même sigara eky anah zany e! Anah io moa nanjary nisesitry koa! Ehe, za tô tsy misesitry zany e! Mety olo tam vôfo tô rô nisesitry donc mety nandeha tamina lambako tô tô fofon-draha zegny tongako baka tô. Za môlefaka aminah sa za zaza aminah io? Fofon'ny sigara miboaka avy agnaty vavanah ao ka! Mankalefa kôlogno man! Anah io moa fa hianatra tsy mabomabôty magnany? Eh za tô rô tsy nisesitry e! Anah io mankalefa kôlo marigny anah io! Ambilana ô tô ato Arahiko maso fô raha tanà i nay tsy nanjary manena i anà niany boka ambarako papanà fogna. Oa mamary za am raha tsy natako, olo tany kony fa olo presque olo tany vôfo tany kony nisesitra be, possible za ko mem sigara satria za zay raiko dolo tsy nisesitry taro. Ya, za fa ndeha hiasa za fa eo nareo roa mianaka a. Ndao edy anà mitsangana marikitry zanakà ô ka o! Tarignesy tsara fofogny zio ô ka. Nagnino ma ze ka? Ah fô na mahita azy igny, zanakanay konay tsy nanjary zio e, zy hihinagna jamala faragnany zy. Tsy mazava. Nagnino ma anao io tao Pela? Zao tô tsy nagnino fa tsy haiko mpifofofofogny am raha regny ny mama ke tany naimpo sigara ke za. Avy eto tokony anao? Za za vadivadiagna mitsy za amin'ny fiainagna ty ambarako anao. Zany kony papa tsisy resaka vandy e, koragna marigny ze zany. Hum! Tana zany? Za marikitra na aketo tegna memy sigara mihitsy rivotra avy amin'ny horognonay. Eh horognonare zegny fa tsy haiko edy raha nahazo azy efa nareo daholo regniky na naharegny zany ampo sigara. Efa mianatra mihina sigara zany anao raha azoko tsara. Zao ary ambarako anao, zahay ty tsary mihina sigara zany zay ndraiky mamanao ty. Sa gotigote megny anazy zany vidiananao sigara? Za tô lah tsy nihinagna zany e, mahare ialako e karaha fa za fô ndraiky drodrodrodrahinare aketo. Zao raha ambarako anao Ramama, aza memenao vola zaza io, satria vola amenao azy io vidianany sigara, amin'ny farany hihinagna raha tsy fohanigny io, lasa adala eo dia eto antsika mianaka amin'ny farany. Ary zy mandeha lekôly moa kô tsy emegny goûter tsy matintihinigna akagny eky. Hitanao baka raha tany io ke, vola amenao azy vidianany sigara, tsy hainao na fa vidianany toaka koa io raha ohatra ka hoe mitohitohy raha tany io. Ya, hita ke zany e! Fa za ndreky rô tsy digniko zanako tsy emeko goûter zany e! Voatintihinigna akagny. Tsy megny vola baka izo za fa vidiano biscuit na vidiananao mofo ataovy mokary agny ataovy agnaty sachet hely de ataovy agnaty cartable ny agny mahampy azy zay avy eo. Olo fa geda be ndeha agnanaovagna raha magnanjany, tsy olo te he maternelle akagny anaovagna raha magnanjany. Ao antoniako ary anao volamena anazy iny tokony vidianany ino ary tsy vidianany mofomofo zany vidiano mofo izy ataovy agnaty sachet na mapoesa tsy haiko de ndesiny agny fa io koa vola mivadiky sigara fô io zay fa za tara za fa Zavatra raha tokony vitanà ze zany. Ya! Hum! Tapaka eky revirevy ato ato izy koa tanteraka edy koragna zany e! Fa za ndreky hiezaka handresy lahatra mama igny za raha tiany be i ameny vôla fô za. Na de za ndreky mampiasa lôha za koragna nataon'i Riri za ta igny hoe azôvy tenteko aminjare roa. Tegna tsy haiko ny safidiko aminjare satria zare tsisy miasa. Ehe! Tegna tsy haiko feky e, lasalasa saigny be zay za sintrany zareo. Ata camarade fekiny eh! Zay no tegna farahevitry farany. Mamale. Ah, volagno amin'ny Onia kony na drakidraky mandeha igny tokony falagna azy igny fa tokony ampidirigny an-drova. Wa Onia! Onia! Ndao dia raha drakidrakintsika nandeha ambelan'ny lakory regny. Ya. Hitanao, aloka azy igny fa misy lehilahy maintsy fotsifotsy sao de tsy hitanà fogna. Ya, izy ndray efa hitako tsinjo igny sady ndi falagnako lasta izy igny tsao losy lavitry loatra. Ah, hitanao madame? Ah. Za koa ndraiky mbô misy tiako ambara anao. Ino eky zegny niany? Zanak'antsika baka fa geda. Noho izany, tokony rarahana maso izy io fa ohatry zanaka rahalahy agny aminay akagny, tegna ohatry ny tsy mety e raha tany. Ino raha tany? Izy koa tamin'ny firetan-tory natao tamin'ny babanay, hehe, miringiringy voa mason'ny zaza hely zany tao. Ino raha mampiringiringy masonazy zegny? Fahitako azy aloha tegna efa maboto amin'ny tanàgna, tsy vitan'izany. Hitako misesisesy sigara. Esa mbô fahitany ray aman-drenin-dreo edy raha zay. Za ndraiky tsy ary nilaza tamin'ny mama ndraiky papany fô fa le raha fô hitako maso. Sao de zanakantsika magnano raha karaha zay tegna tsy mety aminahy e. Zanako io ndraiky azoko antoka karaha tsy magnanjegny satria fahitako paozin'izy eky edy e tsy haiky ambadik'izegny tsy raha hitako raha tany ambelambelany akagny. Aa fa za ndraiky aloha azoko marika za hiadana boka any kolazy io misy fagnahy. Fa sao dia anareo fianakavianareo ihany fô karaha fô izy koa aminay zay tanà jiaby tegna azo lazaigny ologno misy fagnahy e. Sady za tô hitanà ndraiky nagnaranagnanjegny. Wa, izy ty marigny, za io ma tokony agnantsognantso olo an-tanàgna agny e. Eh moa téléphone igny. Wa, izy ambony tablette rô hagny. An-tragno akagny? Ia. Ndà kony alefa za agnantso zoky be agny fa sao de misy vaovao amindreo fôty zay elaela tsy regny zay. Hum. Tô basy téléphone zegny. Ah, milay boka direct composer numéro ty fô. Antsoiny le zalahy, asa manakôry dadahy igny, asa manakôry ry zoky beko igny. Fôtony Franco igny tatotato nantsoigny message fogna asa nagnino téléphone nangiahy igny. Sao de ndraiky mbô tany liste agnatin'ny liste noire ty za toy ato. Ah oui, allô? Akôry zoky be? Ah, akôry moa, ino maresaka aminareo varavaratra agny? Eh, atao zalahy tsy de misy eh, hôragnandro fogna. Zany eh, eh, tsara zany eh, hamokatra aminareo zany agny. Eh, napaka rô vahabatra toy eh. Men tany jiaby mbola misy malegny fôty andro eky fa azo lazaigny lôlôh tagno, izy ato zalahy tegna fa magnano eh, ke akôry olo jiaby an-tanàgna agny zalahy? Ato eh, mbola tsaratsara aby zahay ato. Akôry ry dadaha ka? Ao izy, tegna nipôty zaza eh. Zany eh. Aa. Ke ino raha azo ambara ankoatran'izany zalahy, manakôry resaka resaka fiarahamonigny madiniky nare akao? Manakôry moa ino manakôry moa problème téléphone zokibe rô karaha antsoigny karaha tsary hazo? Hum. Raha mahakasiky ingahy ko rô tsy haiko fô madame ingahy hoa kony rô izy edy zany e! Tegna sarotrô ta! Zany, dikan'izany izy tonga alohan'ny vadiny rô? Zah mandiniky azy edy. Eh zany ko rô tsy tokony atany zoky be hoe fôtony izy do azo lazaigny ray aman-drenintsika zeo i, manjary izy ndriky agnaraka tenin'ny vaiavy zala. Hehe, zity ko rô fitiavagny io samby efa nihinazy e! Ke mahazany mety voaterim-pitiavagna ingahy ke nagnadio fianakaviagna. Zany? Ya, zay zalah fa crédit ato fa tsy de misy misa eh! A magnaraka koa magnantso fa nare tsary magnantso fa zay foko ny mahatsara anare akagny doko eh! Top ka rô raharaha tsy ambola toy. Areo agny edy mety hita hevitra amin'izy tô satria nareo agny mety any be mbala magnôragna he be vôla agny misy. Wa zalah tsy fanagna eky fa mba teregna havagna zalah eh! Zany, ataoko ka raha lavitra fa eritreritra aminare havagna any tanagna aby jiaby eh! Eh marigny zany eh! Misaotra fogna nagnantso zalah. Ya zay zoky be eh! Ia! Nagnankory moa zareo akagny e? Amin'ny ankapobeny aloha azoko araka fagnambaran'i zokibe teo igny tsaratsara fô zare akagny fa misy olagna hely ndreky avy amin'ny zokibe igny agny. Manankôry? Eh eh! Magnaraka teny mbaiavy dôko henao fiarahamonigny agny amin'ny viavy samby viavy ndraiky misy tsikotsiko surtout viavy nalaigny reo tsy de mifagnaraka tsara bekiny ke magnoloagna zany zany Zokibe io agny magnaraka tenin'ny vadiny. Zany nambaran'i zokibe teo io. Hum ho resim-bady loatra eky izy zegny e. Sady igny ne zoky zokibe io no tegna hafahafa jery izy igny. Nefa izy amin'izany mivôlagna mafoaka za ngiahy tsy resim-bady. Tam'izay mbola nadinidiniky nefa izy am'izay olo feriny faible. Tsaroako tsara be izy nivôlagna taminahy zay hoe za ngiahy tsy ko resim-bady, zintoy sôfigninahy. Or zany izy raha zany raha tany. Tsisy nao raha volagnin'ny viavy jiaby oui aby aminazy. Fa izy zany madamo e, fa tsy ka ino ndriky tegna tiako tsindriagna aminahy manokagna am programme ataoko eto antsika henao de novembre io boka fa tsy ho ela afa am semaine ambony reo hono antsika io donc tokony handeha antsika am toy e satria o efa tagno araiky lasan'ny papa igny tokony sady mba mba mamangy fasagna no magnano de novembre. Ke magnankôry basy cacao antsika re ambela hilô ake fô. Am fotoagna zany madamo tsy de ela antsika agny fa juste. Hamangimangy izay olo an-tanàgna fa avy akeo mba mandalondalo hely amin'ny fahoriagna nahazo talôha tagny, mbô zany hoe mamangimangy zany, fôtony anare tsary tagny mba tsary mitombo mandeha agny, mbô ambara fianakaviagna jiaby akagny. Ke magnankôry basy hôlo kô hividy raha re. Sady izy koa ndriky madamo azo lazaigny matobo jiaby io e, fa matoky kôntsika jiaby tokony efa alagna aby jiaby refa avidy, sady amintsika io tsy de misy vôla, re mitsy avidintsika hataontsika frais andehagna agny. Aminjay mba ho vangavanga raha madinidiniky ndesiko amin'ny olo an-tanàna akagny. Zegny edy bôka mety amizio e, tsô de ky ambelambela ky. Io tsisy raha avela aky zany fa tsy maintsy tsogonintsika azy io, alatsaka antsika jiaby hividy vôla anjy aminjay andesintsika amagny tanàgna igny. Aô. Ody ato ô! Ody! Mandroso. Salama ana. Salama. Raha diako e, za tô boka tsy nkalavaretsaka marima, raha diako iza angala legnonakahy hagny. Legninao? Legninao avy taiza? Legnonakahy nindramy zanakanahy igny. Izy bka izy amboditragnonareo igny. Io tsy legnonao, vôlanay nividy zy fa tsy vôlanare, sady vôla niboaka avy tam paosinay nividiananay zy, ke legnonareo avy taiza? Maman! Za mra ninahy ndraiky atana vava magnanjany vaiavy tô! Ino ma ivolagnana zy legnonareo eh? Mariky zy hitany masonà tsara be ny mariky zy M i! Zanako nagnano zy tsara oe na zany, vôlanay nividy zy, niboaka avy tam paosinay. Koa marque M zany ambarako anà tsara fa zanako nagnôratra azy te mô tsy marque avy taminare zany. Anà ty hisoloky ranay fogna. Efa avy koa nareo mangala ran'olo tsy magnatitry are ka moa raha tsisy vôla roatra vidianagna zy. Koa vôla aminay akato mahampy zahay ke zay natanany nindrigna legnonare ary avy eo koa zay moa ndraiky nindrigna raha taminare tagny ambaranà mindrigna tsy magnatitry. Mbola mipodiko ndraiky zy legnonay fa tsy legnonare. Are boakeboka zanakanà fa zanakanà nandeha nivandravandra nindrigna legno taminay tagny. Ah, boakako baka izy. Wa Claudine! Claudine! Ah? Aiza legnon-dramina taminay io igny? Za moa ndraiky nangala legno taminare zany. Anare mognano loha raiky ery roa mianaka i, legnonay amesa tô legnon-dramina taminay igny. Zao izy mama be oe za tô tsy ary nindrigna legno taminare fa legno io afa nisy taminay rehetra efa hela. Ah, ino moa raha mampitabataba reo ato? Karaha miwahawaha reo ato andro matsiagna jiaby. Isika ato raha mikasiky legno fô. Hum Ah, mbola tsara ragna? Mbola tsara e. Ino malonare toy agny e? Legnonay baka ndramin'ny vadinay Nathan sary nihinare ndreky. Raha amin'ny tsy naterindre ao raha manahiragna zahay magnano igny e ka. Ah, zy moa zany fô. Ya, izy koa zagny ary izy. Ndeso fogna legnonare ke. Avy eo koa zahay mipody mividy. Mandesiky baka e. Ma misaotra anao e. Fahitako anah i baka matahotro vadin'ny zokinao igny. Aha, zy baka tsy zany fa izy le volaniko taminareo igny. Le malomalo lava zany tegna tsy ohatran'ny hoe tsy de miady aminaha satria o fiarahamonigny zany raha tokony tsinjovigny tsara tsy de misy malo loatra zany akeo. Za ndraiky fa commence hempaka aminazy igny, fitadiavagna malo fa mandavaraka, mandeha jusque am tragnon'ôlo atô, hiady legno zany, za fa tsy nahefa feky. Ia, zagny malôha avy la ankoragna zany fô handro ze mbala mafana antegna reraka avy niasa, fikarakaragna hany fô atavo malôha, amin'ny andro hafa koa mandamigny zany. Ya, zany ihany baka mbola mandefitry hely aminazy moa magnaraka izy atavy mipody ataoko am volambolagna za amezako mafy izy aa. Ia, ny raha nagnantsovako are ma zany, tegna ny fagniriagna anahy ma hikoragna aminareo mangingigny. Reko ma reo akagny misy walawala amin'ny fiarahamonigny antsika atoy, ke raha magnanjagny tsy tsara. Ary izy akey bôka efa reny fitatran'ny gamadiniky zany kareo agny, satria ma zay atao fa antitry, efa tsisy raha tokony ho vita mô magnanatranatra karaha zany, ke ma zany. Tsy tsara ny miadimiady e zafiko vavy ke mba mifagnajà miaiza mifandefitry ze fogna raha tegna agnatsaviko areke aza mba magnandraha magnandrany ke. Ya, regny zigny tegny Dadah fa le raha atandre tegna tsy rariny marigny satria zare mindrigna raha aminay magnan'igny igny tsy empodindre zigny efa tandrenihinje teo eky legnonay nindraminy zanany igny. Natany sary nihindre avy efi tagny. Ahodiny zany zahay feky tsy mpindrigna raha zareo eh na de tandre ratsy fagnahy eky zay am raha magnanjany eh. Eh kô zany izy Dadah zay atao fa tsindrigna raha amindreo eky afatanay farany raha nindraminay tegny. Ia, ny tegna tsara baka mbô tiako are mbô mifagnaja sady mifankatia, ke noho izany Mba tiako hitareo eto mifandray am fankatiavagna, mba tiako ahitare koa zah mbô hifandray tagnagna, porofo nare mbô hifankatia zay. Salama ngia. Uhm salama na. Zay! Mbô mifandray tagnagna magnan'igny baka tiako aminareo, ke manakory ma reo agny amindreo io? I mois de novembre fa ho avy amaraigny io, are ma ize mbola tagnatin'ny korontagnareo igny? Ary fianakaviagna fa hivory ato ato. Ke manankory aby ny fandaminagna akagny? Ary eo fagnantognantogna fô raharahane famoriagna fokonologno zany e! Kô mikasika igny ndraiky dadah tegna fa milamigny kô resaka raha magnan'igny edy. Avy e zay igny efa nilamigny, mety tsy ho hisy eky raha magnano igny koa avy aminahy e, tsy haiko avy aminazy avy agny. Koa avy aminahy ndraiky baka Dada fa tsy ho hisy raha ohatry regny eky, ary efa tsy hampodiko eky raha tsy nety natako regny. Avy e mbola mifona koa za tam raha natako anao igny, sady tsy hindrigna raha aminao eky za. Igny ndraiky tsy de misy alahelo, tsisy feky e, ampô madio resaka regny. Ia, tsara baka mbô mifamela heloko magnandrano satria ao ny avy lavitra avako hafa eke mahita re tsy milamigny tegna hafahafa ity fijerevanjareo atsika ke mbô mahaiza mifandefitra e! Ah! Tena lany fagnahy zalahy zah eh! Karaha hain'olo mpagnaratra aby reo fa programa nomoaly igny de ngala cacao igny. Ah zalahy! Tegna lany fagnahy mbola velogno eh! Moe! Na za indreko niketraketraka tsy haiko korakoragnika eh, fa tsy tafy vôla. Ke dikan'izany papantsika tsy lôzo koa? Eh! Tegna voalazanazana koa eh! Tsy lôzo koa antsika io fôtony io vôla hely vidin'ny cacao antenaintsika ndeha ataontsika anaovantsika frais andehanagna agny amin'ny tanàgna agny izy nagnano izy io azon'ny dahalo. Ah! Tegna lany fagnahy eh! Vôla hely agnaty tragno ato tsisy fa io dôlara antenaigny hely avidy ndeha atao frais andehanagna akagny izy nagnano igny. Io faty fô basy zay tô tsy te hahita akagny e. Ma mbô hita anazy i mama. Tsy karaha zegny ndraiky edy e, tsy resaka hoe tsy ahitana izy io faty zany fa fa ny tegna raha misy raha mahamaiky bôka de novambra zao tokony mba iarahagna amin'ny namagna maro amin'ny fianakaviagna agny an-tanàgna or izy ka tsy lôsogno andeha agny ary aminakahy tegna tsisy vôla tegna tsy mety hevitry koa zaha handehanagna agny mety amin'ny dia magnaraka dôko e. Ehe, tegna tsy mety aminakahy nefa za zegny eritreritrinakahy jiaby efa akagny aby kone. Kay zany e madame mba tahaka anah zany e, lombolombo ninazy ko eritreritrinah edy, hegna masonakah anie zany fiarahamonina zah ko tsy avy agny e, nare mbala helihely aby, fôtony zah no tokony ndeha akagny fa fa izy zany, fa zany tegna tokony hisy hegna maso amizany fa tsy nare, tsy hoe nareo magnano tsinotsinona nare edy e, tsy hoe magnavakavaka anare koa fa zah no tegna antrehantsiny zany amy fianakaviagna ko tsy loso agny. Ke magnino basy atsika ko mindrigna vola amin'ologno andehanantsika magnagny? Ah madame tegna tsy ohatrany tsy mety aminahy e. Hitanao fiainagna ze efa sarotro, sarotro ny hihinam-bola amin'olo zany, na amizegny mbola honogno e, na havan-tegna manakôry ndramagna vôla, mbola vitsy ny magnomia ô, sindra kô tsy havan-tegna, tegna mbô vahiny hely eto, mitady vôla andiagna deto, tsy azo antoko fa tsy azo, antsika aza aza mandany fotoagna amizany aby fa tsy azo zany antsika. Ary za fa tegna lany clé mintsy amin'ny hevitry andehanantsika akagny io, izy ko fa zegny edy bôka hevitry hitako mety. Fa izy bôka zany, fa tsy possible fa aty Tsy maintsy atao fialantsiny fa alefa amindreo akany zany hoe zany tsy maintsy magnantso am telephone feky milaza problème zay misy jiaby amitsika atoy mba tsy hisiany fagnomezantsiny atandreo amitsika zany feky raha azo atao farany fa am taogno ho avy koa e na tsy loso de novembre atoy tsika fa izy koa fa misimisy vola tsika tsy maintsy ndeha himangy agny fogna satria mba tsara anao madame zanako mba mahita tany lavoandohany babanay zany tegna tokony zava-dehibe raiky tokony andehanantsika agny. Nararaotintsika amin'ny deux novembre teo nefa igny raha nisy. Ataoko akory e! Tegna naharitra mihitsy vinavinanahy nefa mba tiako koa re tamin'ny fotoagnany teo tamin'ny deux novembre avy teo mba ôhatra nizaha soran'i dadilahinay eo efa 120 taogno. Mahatagno koa zegny ny lahy e! Lazany fô boka regniko fa zegny tsary hitako abokony. Zany ko zany ko madame tegna mampahelo zah marigny nareo e! Tsara tantanagna tegna e! Ha zalah mbo manakôry ko masa tokony raha karaha tô. Ke tsy loso any koa re tamin'ny tô zalah. Karakory moa de novambra amaraigny Pela? Ah, zay andeha agnaraka ery papako fa tsy haiko anareo. Pe tsy ho namanay basy anah zany amaraigny e. Ya mety tsy ho namanare za satria andeha agnaraka ery papako. Ary are moa andeha aiza? Ah, zay mbô ndeha mangimangy fasagna dadilahinay koa e. Zay, mikapakapa, mikapakapa regny fasagna regny niny havagna. Ary agny tsy maintsy misy fandehan-draha fô akagny amin'io aky. Sady ndeha agnadriky vôla, regny flera sy ny madinidiniky. Ary enah karaha tsy de migiaka tsara be ndriky amin'ny karibo kely giantsika tô. Mazia koa ny tegna tsy tia giaka raha fa tsy de laniko loatra baka le toaka mahery. Aa na tokony magnandra hely anao e! Anah mbo fa namagna ike tsy higiaka. Ehe iso ndraiky koa magnanjany meso tô anjojognako azy. Zay! I ameo azy kanety aminah io rô. Sady tô mbola misy le tsy vaky tô tô mintsimitsika azy. I mila laninah jiaby io sa mandany araiky am tagnany. Hum are tsy hamono zah am raha magnatôtôko ndra tsary nohaniko e! Na za tam sigara igny fôfa regnin'ny papako ndreky mamako fôfa ny sigara sindraky eky hinagna raha tavoahangy eraiko tô hagnankôry eky zah niany môdy an-tragno. Milamigny fiainana. Sa mba hitanah eky zay zay May maventy, may botrabotra, kibo may mirotsirotso. Tsara ko ny fiainagna miaraka amin'izy tô e. Moh, mamako havo rô eh. Eh, aiza mamanao? Izy bôka rô havo rô. Hum, ary anah mba soviny ao ambadiky vodiny mangidy io eh. Eh, aiza zaza vaiavy hely teo igny? Ino? Vaiavy? Zay ty, tsy ary nisy vaiavy zay teo eh. Anare mbô mankalefaka ologno? Sa nare mila angalako polisy areo i are mankalikalefaka zanako. Vaiavy volagninao? Zaho ambadiny ambadiky vodimangidy io aka. Miboaha atô na apela. Non encore maman. Mivôny za bka satria miantra migegeka toaka i. Eh kô toaka, tô tsy toaka fa rano fô raha agnatin'izy tô. Are mesa tô zka fombo. He beby koa tô tsy maintsy hahimbohimbo fofony toaka fô raha avy nisy toaka avy egny dimagna rano. Ary ino moa raha nagnariana azy? Ehe halako bôka nagnano i fofofogny izy tô avy regny na tsara be izy misy fofogny rano. Hitana, fofogny vavana zany ndre membo toaka. Nda malaky ena mody eka io. He beby ka zao isy fofogny toaka e satria tavoahangy tô nisy toaka. Indana mody, enao moa tsy mety teny gasy, indana mody oza. Ya za ody. Ok ok zalahy am magnaraka koa. Hitanà zany magnano fitifiteny mabôto ke mafagnigny za. Anà niany avy an-tragno agnazon-draha kô nà niany. Ary enare ze manomboko lagniny niany kô mbola hitako mikorokoragna am zanako i, angalako polisy araiky eraiky enare i. Aza atà zany moa izy tô mama e. Za mô mamanare fitaiza, nanomboko tafiriagna mô za mamanare, sa za ndraiky ninday resy vôlagna. Are i lefaka marigny. Ambaranare moramora mô depense naka am depense zanako i, hitanare nare ko ngalako polisy ekeny any. Azafady basy, azafady. Ino mampidanana igny rô? Io kro tsy zaza mitovy antsika e. Oa rô, i toaka tena migny azon'ny krôzigny nare ny am tany e. Ino ka fa tsy agnatin'ny namantsika eky igny. Za rô agnapetraka koragna tsara aminao e. Am firy moa rendez-vous ntsika maraigny am resaka deux novembre tô? Aha. Arakaraka fialan'ologno aroa fogna. Olo koa fa hita antsika mialamiala antsika midimitriky rô e. Manandraigny ko zare magnagny. Atantsika cinq heures antsika magnagny. Aa tsy haligno ato ndraiky zegny. Aa atantsika quatre heures antsika mba mandeha mififify mivodivody kakazo ambony am fasagna agny. Anà mô matahotratahotra am-pomosavy rô matoa nao mavozondro hariva be zany. Amin'igny edy lera fanaovantsika azy satria o maizigny tsara be amin'igny tsisy olo mahita. Ha! Hangala ranon'olo tsy hita maso antsika io. Lôfo izy andeha agny andro haligny. Harivariva ka tera antsika magnagny. Huh! Tsy tonga namonjy deux novembre mihitsy Rabary e! Zao dia tegna midika ary fantatsika jiaby fa izy namono babantsika io. Fianakaviagna jiaby mivory aketo, antsika kibo raiky, magnino izy jiaby dada aketo, aiza izy, na fialantsiny tsy nameno teo, ka zany misy raha mahatamagna azy am farifaritra Ambilobe akagny. Aminakahy manokana maloha tegna tsy tokony mahazo anjara avy aty amintsika tsony izy koa magnanio tany satria fahavalo. De novambra be fotoagna tokony hanomezagna hasigny zareo razagna efa maty efa ela ke izy ndraiky tsy avy na tapaka fleur raiky tsy foiny ah za tegna tsy tia raha magnantô mitsy tegna marigny zany. Azy igny baka tsy ko adignako. Ingahy igny malôha tegna magnantso za isan'andro ke fa nefany za fô nagnadigno tsy nilaza izy taminareo. Izy zany araka ny vôlagnanazy tegna tsy ko ho avy fa kanefany izy agny zagny niharan'ny problème. Zare zany ny famboleagna zare zany presque very aby ny ankamaroagnany ary vôla hely an-tagnana fa natify. Ny vôla andehanan-jare hankatô zany zare tsy hisy ke zay zany tegna tsy nahavy zareo avy tagny. Hum fialana pa fotsiny zany zandry lahy ke aminakahy matoa izy tsy avy ao edy tsy fitiavan'i papa io efa tegna fa te hirirana za am raha ataon'le zalahy igny tegna marigny zany. Ehe, za koa zala tegna efa lany fagnahy aminareo io, aleo tô moa raha hiadiady tô fogna, tsy henan'ny lalahy, tsy hen'ny vaiavy, raha hagnanifogna moa reo io zalahy. Mba hanankory fiarahamoninareo? Eh tsy zany izy io Dada fa raha ataony le zandry lahy igny tegna fa tsy rariny. Ke ambilanareo malôha zaho hitsangagna e. Aloaka fasagna toa eketo misy raha koragny kely. Aha, anao tegna aza tokony mikapokapoko ake fa izy zagny tegna tsy hoe raha kinianiny tsy ankatô fa izy zagny tsy haiko ndreky. Satria moa tsy katô tsy mahita izy akagny. Fa felantsiny anazy fô natany hoe very raha za tô izy. Za ndraiky mino azy, misaora gano tsy de mavandy loatra ingahy igny fa izy zany olo moa samby mijery anazy tegna mbola tsy haiky e. Zany ve de mbola atanareo sarotsay fogna zandry lahy? Numéro katry zay zay misy aminazy. Aima za messagerie lavitry téléphone anahy tô tsary naty. Fa ninazy io efa tsy fitiavagna papa mitsy io, tsy farakarana fasagna. Ke za tegna tsy tia ôlo magnan'io tegna marigny zany. Aza koragna ambarako anah Franco, izegny na rahalahinao e, tsy tokony atanah hagnazonazo magnandragny, ka misy ny raha mahavoahoasy mbala tseka fô sahiragna. Ah za malôha dada tsy hoe mamaly koragnanao na hoe manohitry raha koragninao fa efa tafahoatra loatra raha taningiahy fa eo za mandinika azy malôha e, ny aligny mitondra fisainana ke Na zany na tsy zany, ateriko ihany aloha anjara biriky izay tokony ataoko am papa niteraka zaho. Ke magnatriky fleur moa zay mianakavy, avy eo misy vôlavôla reto aterinay ho an'ny papa satria izy no natombo nahageda fa tsy fidiny moa ny aretigny nahazo azy noho ny ankasoparany sasany nahafaty azy nagnatoa. Aa tegna marigny moa raha volagninazy e, ary avy eo koa ny volagnin'i Dada zany tegna tsy diso koa. Ke mahazany, aza dia tokony magnanognano faritany loatra fa tsintsinjaraigny fogna zany raha toko hatao satria moa izay afanao ny zokibe eo akeo andrendregny ake. Ya, Dada ndraiky efa olo be moa izy efa antitra e, fa tsisy raha tokony ho vitany izy moa afa juste manontohogno magnanjany fogna eky, afanany tegna iandrendregny izy akeo io. Ho apela. Ahoana papa? Io gardaosy maventy io tova fasan'ny dadilahinao akeo satria io baka toaka tegna tiany. Ya. Tegna tiako anao zafiny mametraka io aminazy ake. Avy eo mivolagna hely baka anao mametraka azy. Tô toakanao dadahy oa. Tô toakanah dadahy e. Mangataka anie tsara zay zafinah tô. Ke andeha agnatriky tô toaka tiana be tô andeha terigny aminah. Enga anie zay tô mbô ahita olo tiagna. Ary mbô tian-tegna ary mbô mahavita amin-tegna tahataka regny tsy olo Madagascar tô olo ampitan-dranomasina agny, vazaha zany. Eh, anao aza mikapokapoka akeo, hoka zay, hanambady vazaha anao nino. Zany kony mbô fagniriagna anazy eh, mbola ake fo izy minenigna zany raha mbô angatahiny amy dadahiny aby. Ataovy atao dy vola agnaty paosinà rô, isaky aketo totaliny jiaby nazotsika avy tagny. Ya, anjaso aboakako izy to. Anareo mizaza vola tsô tsô fogna hitan'olo antsika magnisaka izy tô e. Tô mahay n'olo tô vola am-pasina tagny rô, aboaky malakilaky ave moe karaha ndesina andriky vera maloto be igny rô, atako ino i, atsipio agny i rô, igiantsika amy tavoahangy fô. Aha, tô boka ngiahy igiantsika toaka avy akagny rô. Za rô tsy hiaka amin'ny oa ary koa raha tsy ase rô tsy kapila izy re. Reto baka kapila indesigna an-tragnontsika tô. Tsy tena mô amintsika tsy tsisy kapila io rô. Kapila am-basy andehanana agnaty tragno agny rô. Oa karaha misy flera koa ka. Ya, mbô ny vazintsika baka tsisy flera ka, tsy maintsy asiagna flera koa ao. Za rô tsy an-tragno araiky aminao e. Ampidiro agnaty tragno misy anay fa vôla fô rasaintsika aketo avy e toaka tô giahigny. Reko rô nino olo maty e. Olo maty zany efa tsy ho velogno eky. Izy reto ko rô izy kô idoko rô fa izy reto. Ho roboka rô e! Ke tsy elele ndesigny ndesintsika an-tragno akagny mbô misimisy asany izy, tsy zay izy midôko rô roboka rô fô. Aleoko ry zay mihinagna am kapila milôgno an-tragno agny e! Izy ndraiky sigara nalaina tagny ndraiky ndeso atao zigny sefotsika, za ndraiky magneky amin'io fa kapila i lôfony. Aha, tsy haiko rô fa izy reto niany tsy maintsy miasa fô niany. Bon, atsika mba zay am plastika agny e! Avy akagny anah migiaka amin'ny verre io, za mandrôzaka am tavoahangy fa migardaosy io. Ya, hitanao amin'izany edy e, verre zany zay efa hiasa edy. Anao nalaignilaigny be izy io. Za anah ka ampiasa zy. Tsy mbola misy vôla agnaty paosinah io arô karaha mbola miboaka. Tô ranomagnitry tô, le ranomagnitry lafo vidy aby regny mbala nitsimponiko tahy. Mbô boajo arô. Izy tô, hitanao tô, tô mbô fihitanary tô rô. Mbola tampasako raha magnitry be tô rô. Ary izy tô rô tagny nangalako izy tô e. Tamin'ny tsy hitanao koran'olo tô rô tantignanana le kora tsara be igny, tany nangalako izy tô. Ay nahazo raha tsara izy zegny fa nahazotsika koa zy. Sady le vidin'le magnandretiko rô am boutique agny mandeha 500 000. Raha zio rô mety zaho e. Aha! Alele ze te hagnano sintrany magnôsotro e, tsisy magnano tompony zany. Raha azoko tsara zegny, raha jiaby an-tragnontsika akao, raha avy am-pasagna aby jiaby izy manomboko zeto e. Aha! Vilagny nandokiantsika akany ndraiky tsy avy tam-pasagna izy re fa entigna tafarafara reto fogna avy tam-pasagna. Ara soa ihany zany misy de novembre to satria mitombo fentantsika an-tragno ato isaka de novembre mampitombo hentagna fô tsika am de novembre amin'ny amin'ny ho avy mety azoko boany vy koa tsika ary ko misy magnatriky moto hein hanjary antsika i. Bon, zany rô ialao agny e, raha mbola amin'ny hoavy zany, alele raha tô lanintsika aminjay oe. Are boa veranah rô, dimako izy tô. Anah moa mbola ampiasa izy tô rô. Ehe, aboa ny hinah volagniko. Ary anah rô tena tsy tiako manjonjogna e, tena marigny. Oh, miala any ko ny pelle e. Ary izy rô zegny nanjary nizesizesy izy navy namonjy de novembre andre io. Ke karakôry men e! Nilamigny mô de novembre nareo rolahy tagny? Ouh! Nilamigny. Zaha reto zey, raha nahazo avy tagny aby reto zay entagna avy tagny. Oa! Ary tsy garde hosiny tamy dadako tao rô ry izy nalainare i? Zahay tsy raha mahay zegny eky. Lety tsy vôlagna alôhaka anay defa fahohanay hoegny. Ah mbô fa tsy rariny eky raha atanare zany eh, toko mbô nin'ôlo hafa tagny nalainare fô raha nateriky ery dadilahiko mbô nangatahako tso-drano edy nalainare. Oas! Iny tsy lanin'i dadanay io e! Fa le sisasisa lambony avy tagny izy nigiahinay io. Bah raha fa nigiahinare i fa hitako nare te efa nagnajondrogno ndraiky vera, za matoky re ze raha avy tampasagna raha jiaby aminare ke i. Sady toakan'i dada zany anie tsy magnino fa zay kony mbô zafiny e. Hein! Za reto! Reto ze niaraka tam garde hosy avy tagny reto vôla aby reto! Reto! Tô! Reto vôla adala tompo avy tagny! Aiza ke! Tsa mba omegny zahay tatô izy fa rasaigny an'olo agny! Raha fa maty zegny. Humm. Zimo miaraka am vôla ny farahônareo aby jiaby. Are ino ary tsy nanjarin'olo maty. K'ino problème amizegny? Vôla. Zoa dy amezo 25 mille le dy zoa karo mbô ampangino vavanazy oa. Ya, tô 25 mille tô. Tsy raha nialany angôvinare hely ande amenare za fa raha vempasagna za rô tsy mila io eh. Tsy angôvinay moa nangalany azy avy tagny. Ary tsy bela miaraka amina zalahy maboto aby re. Oa bela. Ah. Ino mo raha tana ke miaraka am maboto aby re. Anazy ke fa nda mody. Oa papa kely, za tô tsy zanakanao eh. Zanakanao tsy magnatry mindragna igny fogna volagno fa mbô mbilà olo samby am lefinazy. Za zeto mbô fa manalazy miaraka am namako reto andirahana mody, za tô rô tsy hody eh. Aa, za ndriky moa navalinao azy. Za ndriky ne tsy de tia vôlambôlagna anà loatra fa noho ny maha zanaka anao e. Na de papako tena ndika te tsy nivôlagna za ke anà tsy papako ndy handalo ake ndy vôlagna za. Tsy haiko fa za tô rô tsy hody eh. Ao ô, ary mbola ao ary. Ary za handeha eh. Oah! Mba magnano tia raha koa o ray aman-dreny igny o. Zigny moa azovina mozika. Papa kely k'isy tegna hagnadary. Sao de mbô misy plat koa zegny mbô te hinjengy anao e. I ndraiky tsisy zany fa juste fagnanaragna fa za mbola tsy azony amizany amin'ny fiainako. Zay fa ok fa za io somary andeha hely fa malahelo za am raha atanareo eh, vola jiaby vonovonosinareo aby raha jiaby ampasagna agny. Ya, tsy magnino, joroandriky zay no manjary am raha tô eh. Anah rô sakavin-dahy mamody tragno e, efa manintsy andro, anah fa komasy haligny malakilaky lah mamody fa andro somary haligny e. Anah aza meky fa tô avy e. Alôha ka nandeha mody tragno ndraiky izy ka vonoa rô veranah o e. Verako rô tsy aminakahy fa ambony latabatra rô e, afa firy lasy teo rondry. Oas! Ary karaha mihentika vera i. Sa masonakà mitsy tsy de mahita. Anao migiaka mbola tapitra rô rô. Za mbola magnagadra varavaragna tô ke za fa migiaka mbola tapitra rô. Ha! Sokafo rô varavaragna io e, andraso rô za. Ary tegna nigiaka e, azovy olo migiaka tsy hita maso i. Tsy ndraiky tompony toaka igny rô. Ouii! Tegna marigny! Oh! Andraso rô rô za e! Aza aveko mandeha rehefa tsika migiaka izy tô. Are karaha fa handeha ndraiky. Tsisy miboaka zany aketo niany. Samby eto fa tsika telo migiaka izy tô jusque maraindraigny. Ouii! Lôlo rô e! Olo minenagna tsy hita lesy ty. Oy e! Oy! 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 Zeo! Ino ma raha magnan'igny rô? Moi, tsy haiko rô zigny tao e, tena tsy haiko, izy io ko rô tsy hita masoko rô olo minenagna igny tao e. Ino ma nangalana vera taminariny zah ty rô? Za ko rô tsy ary tagna vera igny tao e, mbala izy tambelako tambony latabatra tao rô za. Hum! Hagnaraka tompony raha regny moa? Maty antsika tô. Raha zany ndreky zegny tegna lôlo zegny. Oa! Ary karaha sôkatra ndreky la fenêtre rô. Oy! Tegna sôkatra. M- karaha mazava. Hey! Hey! Arevy atô! Zaza avy angalareo arô! Avy atô boka retsika higiaka! Zay zegny rô e! Anah andagiaka aminazy ke tsy mandigny anah. Ataoko tsy hainonao reo e! Nahazo ingahy re nangala toaka tao Mampasina tagny are avy atao. Hum oui! Nivadiky gauche reo eh! Alitsika izy baba eh! Magnaraha ve fara ho anao? Oh digasy baka saro anah ndreky karaha malaky rô. Ehe aza mitandagna reo eh! Ino moa raha diantsika ampasagna tô eh? Ah, tsy maintsy misy ologno ozognintsika aketo satria misy tsy manjarinjary havako reo ao. Raha tsy manjarinjary magnankôry moa zany ekao eh? Hum, nisy ologno namono papanay fa tokony mbola tsy naty izy raha ny tegna marigny ka andeha hagnozogno ologno io za azy eo ampasagna aketo. Mbô manjary ndraiky raha tana zany. Eh, tsy haiko na manjary na tsy manjary madame fa Arô fô nao lavidavitra arô fa mblao zay vôlagna aketo malôha. Ia ba za mandigny anah aketo eh, sady za boka tsy andeha arô. Ia, za zeto ty papa avy aketo. Lagniny le ôlo namono anao, nagnano raha tsy manjary anao, malaigny anao, tsy niava fasagna anao, tsy nandray anjara tam fanadiovagna teto, ritrio taranakany, alaivo izy ampijalio, raha ohatra natany marigny raha zany, raha sitrapônazy koaky ny anatany. Zay izay fa zahay ndraiky ano velogno soamatsara mahita mitady. Vita mozika! Eh ndraso fa tô misy sarin'olo tô atsofotsofotrako ambanin'ny fa tireko vato am fasagna aketo sary tô iay. Aboa za edy sary zany eka o mbô zaha. Hum tô tsy mila zahavanà tô fa ao andao amizay tsika andeha. Ana i tsy ndraiky amosavy eky ana i. Tsisy resaka famosavegna eto madama, andro matsagna jiaby io. Ziko hono tsy ze mandihy aligny fa mponosavy io e. Ah lava be koragna zany fa aleo ologno jiaby samby mijinja ny natany satria efa komasy manahirana be fiainana fianakaviagna ty. Oa papan'i Pela, tsy tokony etana ndreky raha tana io eh satria are tokony are tavela hely eke hifagnaja ndreky hifamono magnani. Ka avy amin'ny tsy mataho-tody itrangan'ny raha jiaby ty ka ambilao izy rindriny amin'ny raha nataony. Zay, aleo tsika madame fa manjary takatra aligny aketo manjary mampanahiragna koa. Are tsika mamantagna magnano bazary fa akagny tsisy rô antragno agny eh. Eh eh, zany tsy magnino zany fa lalagna mody moa raha jiaby zany. Raha mahagaga zah ndraiky edy e, flera aby naterintsika regny, vôla aby regny, toaka igny, tsisy ekena araiky, izy regny mô raha nalain'i papa aby igny. Hum, za moa fa tsisy raha koraiky momba igny, hatramin'ny olo nagnano raha regny baka anogodaniny aby, satria magnano raha tsy manjary, mieritreritra zareo fa hoe very foagna raha aterigny atô, mbola samby mijinja ny natany tsiaraikiaraiky, ke vôla fa aterigny am-pasagna mbola angalarin'ny sasany, toaka aterigny am-pasagna mbola gian'ny sasany, hatramin'ny lambalamba mbola manjary sikinigny alain'ny sasany sikinigny an-tanàgna, fleur vidigny lafo a bazary akagny, ahorogny sasany atao fleur amin'ny vazy an-tragno, aha, mbola samby mijinja ny natany ka. Sarinao aminaha to e! Miaraka mandry aminaha to isan'andro isan'andro fa ty Jagnahary natehiriziko be nao ato. Ke za ndraiky tsy hino anah sady tsy hamono anah lesy te fa hitako ny marigny fa zokibenah io tegna malegny anah, tegna hamono anah zany plan azelinao io. Oa, oa, nagnino moa anà i? Anà karaha sembotro. Sangalagna rano e. Eh, eh, fa, oui, ra, ratsy madame no, no, nofinahy teo. Nofy ino eky? I, eh, eh, ah, mety, mety, mety raha an-tanàgna dôko izy io e. Ma mbô tantarao edy. Ah, tsy mety raha ohatra hoe maraindraigny fô za milaza izy aminao. Ehe, efa ataovy zeo eky anà tiako ny tegna sembotro marigny e. Ah, amin'ny firy malôha andro e? Amin'ny firy? Mety ataoko téléphone zavako lera aloha ty. Ino? De zay raha jiaby. Fa mba ino ko nofy raha karaha io zalah? Izy koa marigny edy nofy teo. Vitan'ny zoky be marigny nagnozogno zah tam-pasagna tagny. Ary azy te baba mihitsy nanindry nofy zah teo igny. Magnino tsara raha volagninà io? Hitanao, tantaraiko aminà baka. Papa mihitsy madamo tonga taminah ty nampagnonofy zah. Zany hoe zany zokibenay mamoriky zah agny an-tanindrazana misy zay akagny. Oa, vitan'ny zokibenare zay zegny? Ia, Araka ny fagnambaran'ny Papa azy teo hoe sarin'asa zany mandry miaraka aminazy am-pasana isan'andro isan'andro. Asa mbô ino diniky zokibe mahatonga izy magnano karaha zany? Ino ma raha tsy ny fanaovagna anay? Ma, tsy hay hoe boka raha magnanjegny matoa izy zay zegny boka amin'ny nofina marigny raha zegny ka. Dikan'izany madama, azka hitako mety handeha agny e, de ngala honogno marigny ino marigny zavatra misy an-tanàgna akagny. Sady zegny kony raha fa volagniko aminà mbô ndà handeha agny e, sa tsy misy problème fô. Tegna marina mihitsy voalazanao zany madame, tsy mandigny problème fô mandeha agny fô, antsika ato ato handeha agny homagnomagna frais fô, anare jiaby samy mandeha agny mbany anà avy akeo zanak'antsika io mila mandeha agny jiaby. Ia zegny lasteko tsara aminazy e. Sady za zany madame tegna matahotra mihitsy za zany e, ohatrany tsy tafandry fa sao de mbala nofy mampambory za e, tegna taitry marina zany hiteko ny. Fahitako anah igny te baka oa raha hitoragna lah. Oa andeha koa mbola atoy e, ino ma zao moa namao anaty? Eh, za fony fô, eh, za marary. Marary moa anao e? Marary fô, marary haignana jiaby. Manomboka tsapaiky. Hum, mahafana o tsy môtroko ny sitôndreo e. Zany? Ia. Oaza, tarivariva teo ohatran'ny karambola tsary nisy aretigny ho avy, tsary nilaza mihitsy anao hoe za zany aignanakahy tsy azoko e. Andro desert jiaby anah magnano marary tampoka aky. Raha avy amin'ny loatra za ra. Dikan'izegny antsika tô mila mandeha agny malakilaky ozy za, tsy tokony fa raha fagnambara fô eky e. Sa helo-drazana? Efa zegny edy donko e. Tegna ohatran'ny mahalasalasa saigny marigny raha zany madamo ô. Satria o papaka nampanofy za teo igny direkta narary zafiny. Ary za zay tsara tagny. Dikan'izany antsika io tokony fanafanegny malakilaky programme andehanagna akagny fô sao de ndraiky hiteraka raha hafa raha toy e. Ary zipka tegna hitako nahatonga azy za karaha nagnonôfinôfy tsy haiko nofy nahatanteraka marigny nisy raha nitsongotsongo za tsy mety vita zany fô avy ta naharary haignanakahy jiaby. Eh eh taiza moa tany ny nitsongoiny taminao e? Tamin'ny sôfigny. Hum pa! Dikan'izany madamo raha tany feno fieritreretagna mila hozogno sôfigny zaza i ary tsy antsika tokagna zany fô i dadilahy be zay tavela akagny zany mahatonga raha zany hum hitako ratsy ho ana zany tegna tsy itiavantsika justa magnafa antsika tegna tokony andeha agny amy semaine atoy e. Aloha e, tegna marigny tsisy raha homanigny idintsika zeto fa mandeha e. Zany hoe zany i drakidraky nikekôntsika aby re avidy ata frais. Fôtony antsika io boka tsisy vôla. Igny na na igny na igny nandrarana vola hely, lavanille sy cacao jiaby nangalarin'ôlo, akôho ndriky dôkidôkitra aby re fa alafo atantsika frais. Kô fa kiaka ahandro tsisy caisse client tonga defa mandeha mandafo akôho aby reo fa sao de zanako ho azon-draha ake fô zy zanako araiky fô tsy tiako misy raha mahazo azy ake ankoatran'izy e. Tonga de fampitrakeboka fleur ndraiky kapikapila aby reo rô. Tsy haiko raha tokoa nazy raha magnano re tagny tany tanagna tagny. Atsika ze tsy tafipetraka kodany lôlo isan'andro. Ampidraiky raha reo volagniky. Satria mba tindesina hody igny rô. Reto baka ambelako aketo fa mankory aminjay zany le toaka lanintsika miaraka am vôla aby reo. Regny boka fa tsy voahefa rô. Le raha le raha aninjareo mbola misy amintsika ampody akeo na tavoahangy izy igny izy tô ndesiko tô tavoahangy ateriky ake koa. Oa zalahy, ino ma nataonareo fasagn'olo ake ino? Azafady dada eh, zay io magnatriky raha reto, magnatriky raha tamin'ny dadahanay reto satria tsy te heza tena tamin'ny deux novembre te igny. Tsy marigny, zay ma zalahy, ary efa mpagnalatra raha ateriterin'olo amireto io. Zay kony dada tsy mangalatra fa magnatitra e, eh moa zay tena atanao mangalatra ke. He ko zalahy raha avy teto aby aminareo reo e, efa tsy tagnanareo baka izy reo avake hampodinareo, satria baka heloky ny maty tsy digninareo ke hampodinareo raha reo. Tsy hainay zany dada eh fa zay iny de agnatrin'ny azonay. Bon voadriko raha reo eh, antsika hody, ialantsika eto eky, sa mbola misy pitipitin-draha reo aminao ao eh? Za tsy antragno raiky aminao. Aha, afa jiaby taminah ko dakony izy nindesiko avy tao eh. Ary kiraro skinay tsy tato. Aparo, tô ndriky rô mbô dignitry anah nividy tô eh, tô tsy tampasagna tany nangalako io. Ah, anah koa fa zatra mangala raha tô ambarako re lamba jiaby aminah ambarako raha nijery tatô bitsika raha kely anao kely jiaby re rô eh. Ke ino koa moa zay rô action ntsika magnaraka rô, satria moa raha jiaby azontsika regny nampody amin'ny tompony akagny, ino eky zay raha mbô hoaniko hanintsika ake rô. Za raha nandiniky tsy haiko raha hivilomagna tô eh, sauf que isaka te mbô namangomango tegny nikaroko jusque 9 de novembre. Nahazo fanagnana te igny atsika voagodagna tagny tsy tafandriky isan'aligny. Afaragna azaka tegna henahena. Zay ndraiky baka manga efa masaka, azaka tianagna mbô hihinagna manga fô eky eh. Ary magnino mô atsika kô mipody amin'ny pelany agny rô mandeha mangataka hely aminazy agny. Sady gadra, tsy regninao vavan'ny mamany tagny igny, azaka kô hita ndraiky ide raiky aminazy igny, agny koa atsika eh. Bah! Vavany antiboavy rô. Anà matatry vaiavy magnan'igny, alô fô tsika andeha agny sao de mbô misimisy hely iafiantsika aminazy akagny. Ze karaha mbô kô mbô reniky niteraka zah izy mbô tokisako fa izy renin'ôlogno io ouah haiko tsisy fôtony aminazy aby zah zeto. Ary antsika tô rô ho sahiragna e, satria tsisy raha hiveloman-tegna ke. Eh hangataka fô krô eh, ho lany boka manga hiafaragnany. Ino moa fandriagna matsagna be tô eh? Amin'ny 11 matsagna amin'ny mbola mandry fô izy. Ana mifohaza malaky ena. Ino moa mama fanabitabagna torimason'olo tô eh? Nanomboka tafiriagna ho ana mandry matsagna be magnani. Olo tô midorigny. Ana mifohaza ho za. Ana hitsibokibo ana i. Bikibikibon'ino moa izy tô eh? Ela boka ana anaovagna dalagna hifabikibo akena ndraiky. Ana bikibo sa tsy bikibo? Hum, za tô tsy bikibo zany. Ana io moa mankalefaka zaha. Za mombara anazy aza otrenay. Akotragna fa raha tany izy ove miregny baban'ny zanakanay. Hum, tsy haiko eh, tsy haiko. Tsy hain'ampika ny papan'ny zanakana aminjare roa i. Samby agnanaovagna aby zare jiaby. Ana niany ny rô papana tsara be na niany. Za boka tsy androvana am raha nifagnatana i. Ambila hoe natoroavan'ny papanao agny. Sady za ne tsy efa hitaiza ana, hitaiza zanakana mandeha amin'olo mapikibo anao agny ena. Keseky na ze to hanao raha za mama. Alifagna ny ilainay anate volagne ena. E misesitry, migiaka toaka, mbola mamalivaly fô. Raha ilainay ambila hoe ena. Olo samby mijinja ny vokany. Izy ma mbola tsy isan'ny masaka aminareo akato karaha walawala reky za miditra avy am-varavaranareo zala andro fa ho am 11 sasany. Zay. Midira atô na antonia tsara ino raha natany zanakanay. Fahitako zy tegna bikibo zy ka. Mandoandoa mandry ziskaminje izy ze vofo azy. Maninona tsara raha ramatoa ty? E antony aby ka izy, za fa reraka nagnontany izy te, ary izy te efa namemeko koa. Mitsangana koa ny anao Pela, anay moa marary sa magnino anay io? Ehe, zay tsy magnino fa zay ireraka ve zay midorigny za natonga za mandrimandry. Afisany marigny kibona fa hita ke mbola reradreraka anino aky. Ha! Dikan'izany zany na io zany tena fa hiteraka koa na io. Zao raha ambarako anah zao Pela, za tsy mitarimy anao mitsy raha ny tegna marigny. Matoa anao mahavita magnano dingagna ratsy magnan'io, ao raha natokisanao. Ka raha tsaratsara aminao, loso anao mandeha amin'ny olona zahoanao an'io. Handeha aiza za zeto, olo regny tsisy fôton'asa. Hainao tsara be tsisy fôton'asa niarahanao. Firy moa zareo io akagny? Zareo roa lahy. Hitanà dalagnana zany? Zay anao amizay bôka zay baban'ny zanakanao amizany. Zay boka, miaraka misehisehitry migiagiaka toaka amin'ny tranon-jareo zare roa tragno araiky akao. Koa fa samby mamo zare roa, sady za koa moa fa mamo, tsy afaka hamaly zareo, sady zahay moa mpinamagna raha fa fa nahazatra fa mandeha ho azy ke, tegna fa tsy haiko eh. Aa de mpinamana de olo roa baban'ny zaza. Mandehana anao hitanao tragnondreo mandehana ahorogno lambanao de mandehana anao. Agny anao vilomindreo na vilominjareo amin'ny toaka eky anao zany na vilomindreo amin'ny sigara na vilominjareo amin'ny tati-drano. Zay raha azoko koragniny aminao. Arogno entagna anie mamany, za tsy mitarimo izany. Ke saiky nare zela hanao raha za hiala amin'ny tragno tô. Ein, saiky na amizay magnano adalagna magnano io tsy hanigny tsisy. Tokony voalagna aminay anao hoe te hanambady za papa, te hanambady za mama. Zany tokony volagninao. Ndao, indeso, ahorogno entagna anazy lambalambanazy reo omeo azy agny. Reto e sakina indeso. Ya, ialagna tsiny raha ohatra mandray fitenenana voalohany eto amin'ny antsika vory eto marobe eto fianakaviagna zany, tsy hoe magnano voa mapazany ny madiniky midriky agnabon'ny maventy fa noho ny an-tegna minday koragna tiagna misy ato kabary tsy maintsy volagnina, zany hoe tiako ambara dada sy zoky aby ragnao sy ny tariny, zay io zany avy tagny misy andidia maventy tsy ino raha dianay fô i baba bôka niboaka taminay tagny, niboaka taminay zay nilazalaza zavatra maro tegna agnisan'ny raha nahagaga e sady nanaitry koa, tsy inona zany fô misy amin'ny antsika atao an-tanàgna eto na raha tsy manjary za lavitra agny. Tsy haiko esa ino antony niboahan'le raha fa fa le raha ndraiky isaorako baba nao maty agny am-pasagna mbola nilazalaza zavatra madiniky izay misy agny aminazy. Tsy inona zany raha misy aminazy agny fô misy sarenahy zany nalevign'ôlo agny am-pasagna ambony lôhanazy karaha igny zany araka ny fambaran'izy taminahy. Ke namoriako anare zay zany saiky mba andeha amy toeragny ho agny ny angala honogno azy oa ve misy marigny le raha sa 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 vandivandy fô zany mamp- mahatonga namoriagnareo eh. Oy! Afa-baraka! Niboaka tany papa igny! Ehe! Afa-baraka eky an-tegna e! Nifôsany raha tsy manjary atao. Ia zafike e! Misaotra anao nilaza ary zay nilazagna moa anah regny kanefany mbola misy fanontaniagna ndraiky apetrako aminao eto, izany moa mba fa hehenao moa hono tokony nagnano raha zagny tagny sa mbala nofinofy fogna? Ia, misaotra fagnotiniagna Dada amizany fa izy koa araka ny fagnambaran'i Papa izay niboaka taminahy tampandriagna izay nasehony amin'ny alalan'ny nofy zany, tegna nanomboka agnaragn'ologno izy eh! Tsy azôvy zany fa tegna ialagna tsigny fa volaniko eto esa mety. Eia! Izy koa ny maha mety azy, tokony volagninao izany mba ahitavagna ny marigny. Ah! I miala tsiny raha ohatra tapahako zay koragna zay. Amin'ny maha fianakaviagna antsika malôha tsy tokony misy fafam-baraka eto na hoe fangalam-baraka. Ka raha tiako koragniny ajanononareo resaka zany fa aleo zahavo agny fogna zany sary zany de milama moramora le raha. Fa raha ohatra hoe efa notonogno agnaragna eto antsika de lasa mivadika baraka le raha sady mamegnatra ny fiarahamonigny koa. Ehe! Ny tegna mahatsara azy sitrany. Afasaka eto le olo, halagna baraka izy miezikez mba tsy magnano eky am magnaraka, ke mazany tomony fogna izany azy afk lah e. Ya, marigny ndraiky koragnanà zany Dada fa le raha bôka azo lazaigny hoe mbala nôfy, na izy nôfy angamba na na izy nôfy aza karaha marigny fahitako azy, noho izany tôkony mbôla mandeha agny alôha tsika am-pasagna agny fa ny tegna hita marigna ka marigny le raha. Zay za vo afaka anognolo amizany fa sao de mandeha ndeha fô vava or tsy eka le raha manjary mampanahiragna ary misy fiatrekany ratsy amy fiarahamonigny zay misy antsika zany. Hawa, ary izy koa zagny ny mahatsara azy, tsy magnino eo, handeha agny atsika hanaovagna fisavagna i fasagny io ao, hizahavagna i raha zany agny. Ya, zany tegna tsara dada fa atsika zay direct handeha atsika zay andeha am place zay. Ody e! Ody! Zegny rô e! Tsy mbola hiaignandraha koa zegny rô! Nda rô sokafa za tsy avy agny e, izy ko mbola hiaignandraha zany e. Azao moa zegny ka! Pela. Oa izy moa pela. Midera fô. Oa ary ho aiza baktasy be na toy e. Andeha aminare tô ke. Raha nankôry manatagny. Ehe izy tô e bikibinare tato. Vao tôra nandeha tô. Ino? Huh. Zegny rô e. Bikibinà zegny zy. Ino? Anatiko rô be ry mipetapetaka aminazy ike tsika mandehandeha igny. Eh izy tô za tô aza fanolahinareo e raha tokony atanare za ze tô. Hampitriky za antragno aminare akato. Anao midira akeriky anah mantera fa za magnontany anao azovy aminay o baban'ny zanakanao azovy aminay ro lah. Ehe zany baka fa tsy haiko eky fa are i samby ramose eky are i. Ehe za malôha tsy ao eh za tsy mahatarimy na hanigny hoaniky ze mbôla tsy hitako ke za ampena vehitra ake koa za hein zegny rô eh aminao agny io fa tsy aminakahy. Humm ehe raha eky izy tsy za fogna eh. Are nany da miboaka agny eh. Tsy haiko nare ze hanao raha za tô kôfa voa za hililiky nare magnantô. Ah na ko tsy ko tsy nilaza raha nagnanjegny ko na mety mbola niraisinay tato fa io hein azô hidriky loza am raha magnanjegny anà ndao za. Na fiaignanay ze o afa tsy hainay raha tanay ho azy kay anà mbola de bitriky izy be o raha magnanio aminay ao tô. Ehe izy kô magnanjany koragnanareo handeha za ambilafy eky zandihy regny regny mahazo lalagna jiaby regny. Tegna marigny zegny tegna magneva anah oy azô miraharaha zegny. Hein, aleoko fiaignananah ratsy tokony nakama potehina ao akato. Hita maso tay tegna marigny ny raha satria aho ato ny sary ke raha tokony ho izy. Tokony tomoninao akany hagnaragna nagnano raha tay mba hialagna amin'ny savorovoro mikasika izy tô satria ma zay atao fatilahy ka raha hagnodignodian'olo raha tsy an-tegna fogna ke mba afahagna hagnadio tegna amizany volagno le olo. Ya, tegna marigny koragna dada eh! Hita fa tegna anatin'olo marigny le raha satria tsisy sary tongatonga ho azy agny am-pasana fa kô tsy natan'ologno. Magnoloagna eto zany saiky dada magnambara azy. Araka ny fahambaran'i Baba taminahy izay nahatonga izy naminindrofy taminahy, i zokibe nagnano izy io. Ke i zokibe nasema sy dada he! Tsara loatra dada. Ny tegna zokibe nagnano raha io zokibe Franco eh. Tegna tsy azoko mihitsy ino nahatonga izy nagnano raha io. Ino loatra moa raha tsy ny fagnanaovagna zokibe rô. Todika aminahy za. Wa zalah. Tegna tsy nampoiziko raha magnantao malôha satria o anao ody zokibenay o andrendrenay tavandrenay anà dy masaky hamadiky zahay i baban'i Pela rô raha nanankôry loatra zalah. Tegna tsy haiko tsy haiko raha volagniko zoky e, tegna ingahy tiako ne tegna tsy hamelogno fa tegna hamono e, tegna ino raha sy natako anah ingahy an, mahatonga anah maregny zah magnano io, tegna hamono zah programme anao e, fa Zagnahary ingahy tsy tia ny ratsy. Ah le raha zandriko aby tegna tsy kiniako le raha, nasesiky ny fitiavan-tegna sy ny tsy fitiavagna tsotro zao fogna le raha, ke ifonako aminao zany ry lahy le raha fa hita le raha fa tegna tsy mahomby ary tsy manjary, satria za mandiniky fiainako amizeo miraraka am fotaka mitsy mipeky fotaka lastiky, zanako mba nantenaiko ho avinay agny bikiby tsy manambady ary tsy hainy baban'ny zanany, ny vady mba nitavandraigny ho hisy fagnahy ho hendry ho namagna melon-tegna. Mikiky antegna ndraiky raha tany magnamboatra tragno an-tanàgna andreo agny, malaigny havam-bady. Antegna zay raiky miady rery. Ke ifonako aminare zandry lahy eh, satria tegna tsy kiniako le raha. Zay! Noho ny maha olo maventy antegna moa zany, tsy afaka antegna tsy handray fitonenagna, satria hita moa le raha tsy manjary. Ia, tegna marigny ndraiky tety novambra mamangy fasagna fô. Ary ndeha magnatitra raha ataoko moa, tsy tokony sarin'ny namagna terigny atoy ampiarahigny amy hozogny magnanjany. Ka noho zany, mba aza magnanto ohatry magnan'io, ziko ny tsy fidiny maha maty ny maty re moa, noho ny efa izy zany e, anjara nihinjareke, lasagna zareo, ke magnino mbola tsara fiainagna koa haratigny magnan'io.